Ny mbola faly, safona amintsika indray, panaraka sy mpanjoy hatrany ny telebandab.com, le cœur de la fête Madagascar. Betsaka ny malagasy no tsy mahalala akory, ny croix-rouge malagasy, ny asany, ny andraikiny, ny hetsika ataony, fa matetika, ny ahafantaran'ny olona azy dia rehefa misy marary nafarana aretina mitranga fotsiny. Izany angamba dia ny olona sary menamena miendrika la croix, izay anisany ahafantarana hoe olon'ny fahasalamana. Marina tokoa fa tena hita bebe kokoa amin'ny sehatry ny fahasalamana ny croix-rouge. Fa anisany manampy ny mpiarabelona ihany koa izy amin'ny lafiny maro. Ny forona tamin'ny taona 1977 ny croix rouge malagasy tamin'ny alalan'ny convention de Genève. Ny tanjon'ny croix rouge moa dia ny manalefaka ny faharefona, ny fanaintainana, ny fangiry firena. Fikambanan'ireo orinasa mpilatsaka sitrapo moa no mora ahasoana kokoa ny tena dikan'ny croix rouge. Ny fandalova ilay refitoza farany teo ianao moa no nahitana ny fandraisananjaran'ny croix rouge malagasy. Ankoatra ny famonjenaireo trabona, ireo narary sy naratra, dia nisy ihany koa ny fampitomboana ny hery ara-batana nananan'ireo mponina hiatrehana ny loza voajanahary tahaka ireny. Ankehitriny dia efa manerana ny Madagasikara ny croix rouge satria ny distrika 500 sy ireo ankabeazan'ny kommuna rireto Madagasikara dia efa misy azy avokoa. Amin'ity volana avrila mey ity dia isy ny fizarana vola mitentina enin'alina ariary amina tokantrano mihisa 33,700 izay hita fa tena fomafy noho ny fandalovan'ny rivotoza ianao. Ary aorian'izay ireo hita fa mahaina indrindra ny vola teo an-tanany dia omena bebe kokoa noho ny teo aloha aza.